Atolotry ny tvm sy ny Bitsikanto ary ny. Cnaps, firaisankina ho amin'ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ny rehetra. On n'oublie pas ce qui est important. Désormais, le compte individuel travailleur est vérifiable via SMS au 575, valable sur tous les opérateurs mobiles. Andramo anie e! Choco mikarepoka be! Zarao amin'ny alalan'ny bolokiora ny ao am-ponao. Manahoana daholo tsika rehetra any an-tokantrano izay mpanaraka hatrany ny fandaharantsika dia lalao tsora! Tsora! Mbola miaraka amin-dry zareo avy any amin'ny Cnaps indray tsika amin'ity herinandro vaovao ity an, ny lohahevitsika dia hoe ny maha zava-dehibe ho an'ny mpampiasa sy ny mpiasa dia miaraka amintsika eto i Tojo sy Vonimanitra! Faly mandray anareo izay tonga soa ato amin'ny Tsorabitsika dia omentsika anjara fitenena avy hatrany i Tojo sady manana fanentanana mahafinaritra be ho antsika any an-tokantrano ihany koa izy. Ie dia faly miarahaba an'i Gladys a, faly miarahaba an'i Mpieno a, izay avy amin'ny Cnaps ny eto raha ny marimarina kokoa dia avy eo amin'ny service prévention des accidents de travail maladie professionnelle. Izay moa ilay hoe PATMP, ny ahafantarana azy izany. Ny asa ataonay ao dia misoroka ny accident de travail sy ny maladie professionnelle, soro-doza sy tandrom-pahasalamana. Izay no tena ataonay Amentsika izany. tehaka mafy be an mahakasika an'izay fanazavana izay an. Mino aho fa ny mpijery ny tsorabitsika tena mahay zavatra maro isan-karazany mihitsy mahakasika ny vokatra izay atolotry ny Cnaps. Ny mpilalao antsika manaraka mbola te hafa antsika mafy be ihany koa Vonimanitra! Faly mandray an'i Vonimanitra izay tonga soa ato amin'ny Tsorabitsika. Ie, faly mandray an'i Gladys a, faly miarahaba ny mpijery antsika ihany koa dia faly miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano any. Ankoatra an'izay efa voalazan'i Tojo teo izay, ny service prévention des accidents de travail et maladies professionnelles dia misehatra indrindra indrindra eny anivon'ny orinasa Izany hoe ho an'ny mpampiasa sy ny mpiasa dia manao an'izay fanentanana sy fampiofanana izahay amin'izay ahafahantsika, ny tanjona izany dia ahazahoana izay fetra ambany indrindra amin'ny accident de travail sy ny maladie professionnelle. Dia misaotra anareo aho mahakasika an'izay zavatra tena hoe fanazavana ilaintsika izay a. Dia hiditra amin'ny lalaontsika fa raha tsy diso aho misy hika mahafinaritra be mahakasika an'ilay asa izay ataontsika eto an, dia ataontsika miaraka amin'ny mpijery ilay izy. Ya, Ndao misy ary. Ya, misy tokoa miteny aho hoe PATMP, dia mamaly tsika, PATMP? PATMP! Misaotra tompoko. Eny ary, dia hiditra amin'ny lalao tsorabitsika ary tsika e! Somary lavalava ihany izy ity satria misy litera folo ny ilazantsika matoanteny, dia folo be izao izany no karohantsika ao anatin'ilay litera. Dia manodina an'ity kodiarana ity izany izao Tojo a! Ao anatin'ny fanodinana raha mbola misy fanazavana fanampiny tianareo omena mpijery dia afaka manatanteraka an'izany nareo. Ndao ary! Eny tompoko, ny asa ataonay moa izany dia mitety ny Madagasikara iray manontolo amin'izay fanentanana ny orinasa sy ny mpiasa mba hiaro amin'ny loza izay. Amentsika tehaka mafy be izy fa tonga eo amin'le tatsimo. Tatsimo izany dia manodina voankazo ho lasa vokatra maro isan-karazany. Dia raha ohatra ianao ka mamarina litera izay hotononinao izao dia mahazo fanomezana avy any amin'ny tatsimo. Litera anankiray. A. A. Misy! Asio tehaka fa mahita A izy a. Eo amin'ny faharoa izany a, ahitantsika litera A, dia eo amin'ny fahafolo farany a, misy litera A ihany koa amin'ilay voambolana. Mbola manodina ny kodiarana ihany Tojo a, mbola mamarina a. Dia misy koa ny ika izay ataontsika, andao ataontsika, atao, atao indray ilay ika i Tojo a. Ahoana indray moa ilay ikantsika? PATMP! Eo amin'ny loka, asio tehaka indray fa tena misy loka izany ho avy eo. Ilay izy saronan-karona, misy taratasy ao anatiny na ilay loka ihany koa. Fa raha mandray an'ilay loka izany i Tojo dia mandresy i Vonimanitra satria tonga dia mijanona ilay lalao izany. Dia miaraka mody amin'ity look ity izany aloha Tojo e. Raha ny tianareo an, mandray look izy an sa hanohy ny lalao? Ary inona ny tian'i Tojo? Hanohy ny lalao. Ah izy ara hono hilalaoko vao manomboka kosa ve? Jerevantsika ary ilay look a. Raha nandray ny look izany an, dia nahazo an'ity kit manicure ity. Avy any amin'ny tsorabitsika. Fa tsy nahazo. Izy indray no tena tia be an'ilay izy. Waouh hozy izy. Eny ary e, satria nanohy ny lalao izany izy an, dia andao asiantsika manonona litera anankiray, ankoatra an'ilay A mazava ho azy an. Inona indray litera manaraka? O. O indray hono ary e. Misy O, ametika, ametika tehaka fa mahita O izy an. Eo amin'ny voambolantsika izany an, ao anatin'io voambolana io an, dia ahitantsika litera O eo amin'ny fahadimy. Izay ihany misy O ao anatin'ilay izy. Ao ary e! Tohizantsika ihany ny lalao Tojo a! Mbola miaraka amin-dry zareo avy ao amin'ny Cnaps ihany tsika. Cnaps Firaisankina! Miha-mpiasa sy fianakaviana! Cnaps Firaisankina! Soritra, Anisan'ny mpanohana lalao tsoabitsika manao zavatra maro isan-karazany vita amin'ny hazo zareo a! Dia raha ohatra mahaliana anao izay a, dia afaka manatanteraka commande izany ianao a, dia Mahavita zavatra tena tsara ry zareo. Litera iray dia mahazo fanomezana avy any amin'ny soritra raha mamarina. I. I. Misy! Mahita I indray izy a! Eo amin'ny faha enina izany a, misy I a amin'ilay voambolantsika. Mbola tsy hita hatramin'ny farany ilay izy dia mbola mitohy ihany a. Raha mbola misy fanentanana tianareo atao mahakasika an'ilay PATMP dia mbola afaka tanterahanareo hatrany izany. Ahodino hatrany ary ny kodiarana e! Ny resaka prévention ana accident de travail sy maladie professionnelle moa izany dia ao anatin'ilay atao hoe santé sécurité au travail ihany koa. Dia fantatsika fa ny misy ilay code de travail vaovao, isan'ilay ilay refonte dia tafiditra ao anatin'izay mihitsy izany ny karazan'io prévention ana accident de travail sy maladie professionnelle io. Izany hoe tsy vitan'ny hoe manara-dalàna fotsiny izany rehefa manao an'ilay fisorohana fa sady miaro amin'ilay accident ihany koa. Amentsika tehaka mafy be izy eo amin'ny soritra. Ary tena tian'i Tojo mihitsy ity soritra ity a! Mbola afaka manona litera anankiray indray ary. E. E. Eo amin'ny fahavalo misy E. Amentsika tehaka, mbola mahita foana izy a! Dia mbola mitohy hatrany ary izany ny fanodinana ny kodiarana. Dia tena miaraka milalao eto izany tsika aloha ao anatin'ilay litera folo a. Efa misimisy ihany ny tafasokatra dia mbola henointsika indray ny manaraka ary tena tiany mihitsy ilay loka asio tehaka indray aloha. Tena matetitetika mihitsy izany Tojo aloha mahazo an'ilay loka Fa mbola anontanianay foana aloha ilay fanontaniana hoe handray an'ilay loka sa. Hanohy ny lalao. Hanohy ny lalao fa tsy misy mihambahamba mihitsy amin'ilay izy. Ah, raha nandray loka dia nahazo an'ity sokatra tsara tarehy ity. Tsy nandray an'ilay loka moa izany izy. Dia manonona litera an! Mbola manonona aloha tsika. Manohy an'ilay lalao. P. P, Misy P ve ao anatiny? Zay izy ary vao tsy nahitako. Tsy maninona fa mihetsiketehaka ny mpilalao antsika manaraka. Mandroso Vonimanitra. Tonga dia afaka manodina ny kodiarana avy hatrany Vonimanitra amin'izao fotoana izao. Zay. Ie, anentanana antsika mpiasa sy mpampiasa dia tena tsara, tena ilaina ny fisorohana ny loza sy aretina vokatry ny asa isan'andro isan'andro mandritra ny fotoana iasantsika. Dia asio tehaka mafy be koa fa anjara a! Tonga dia mahazo loka mahafinaritra be a! Miaraka amin'ireo mpiara-miasa ny tsorabitsika io anjara io fa misafidy fotsiny izany Vonimanitra hoe le loko inona no tiany dia mahazo fanomezana izy. Nareo foana aloha ny anontanianay ko. Iza zao no tianareo amin'ireo? Le volomboasary sa le maitso? Mizarazara zareo vomanitra fa ze tianao ihany io. Inona no tianao? Maitso. Ao ary jerevantsika. Ny azonao zany a, dia nahazo, ah tsara tarehy be ty a, nahazo gloss Nosy be avy aty amin'ny Tsorabitsika. Dia raha tao amin'ilay anankiray a, amenay anao iny rehefa avy eo, raha vao tao amin'ilay anankiray a, dia nahazo soratra izy ity. Dia nahazo Écouteur avy any amin'ny Gicom. Ndao ary! Alefaso amin'izay ary an'ilay manonona litera anankiray izay eritreretinao hoe misy ao amin'ireo mbola tsy misokatra ireo. M. Mama. Misy! Asio tehaka! Mahita izy an! Misy M izany ny voambolantsika. Eo amin'ny fahatelo ahitantsika M. Mbola manohy ihany tsika ao anatin'ilay kilalao. Alefaso hatrany Vonimanitra ny fanodinana ny kodiarana. Sarobidy amintsika ny fahasalamana dia rehefa mandeha miasa isika dia mila mitandrina tsara eny an-dalana mba tsy ho tratra ny loza an-dalana. Dia mijanona eo amin'io tompondakan'ny sosialy io tsika dia miteny hoe Cnaps dia nareo miteny hoe tompondakan'ny sosialy. Ao ary. Cnaps! Cnaps! Asio litera anankiray indray ary e! Amin'ilay mbola tsy misokatra ireo. N. Neny. Misy! Asio tehaka fa mahita. Eo amin'ny fahasivy. Eo amin'ny fahasivy izany an, ahitantsika N ao anatin'ilay voambolana. Mbola mitohy hatrany ny lalao antsika satria hatreto izany aloha dia tena mifandanja tsara mihitsy. Tojo voa-manitra ao anatin'ilay lalao an. Manodina ny kodiarana avy hatrany an. Rehefa tonga any amin'ny toeram-piasana isika dia tena ilaina dia ilaina tokoa ny fifantohana eo am-panatanterahana ny asantsika. Ny Ato amin'ny tsorabitsika moa izany an, misy an'ilay fitsipika vaovao hoe afaka maka joker. Dia izay tian'i Vonimanitra hoe Vonimanitra ihany ve no hihira dia manokatra fotsiny raha afa-po ny mpijery. Na hoe haka joker dia ilay joker no mihira eo amin'ny toeran'i Vonimanitra. Haka joker. Haka joker hono izy ary e! Andao ary tsika raisika mitehaka mafy be afaka mandroso ny joker an'i Vonimanitra hanatanteraka hira izany dia afaka mandroso. Iza iza ny anaranao? Safidy. Faly mandray an'i Safidy izay tonga soa ato amin'ny Tsorabitsika dia faly koa Vonimanitra manana joker satria amin'izao fotoana izao izany Safidy no hihira dia raha ohatra ka hoe fantatray hoe resy lahatra izany zareo hoe mahay mihira tsara dia manokatra fotsiny Vonimanitra rehefa avy eo izay maha joker anazy. Maketo ampovoany eto sady tsy izany tena fohy kely mihitsiny a! Eo izao. Sady omanintsika ihany ny loka ho an'ilay joker a! Rehefa avy eo dia misy loka mahafinaritra be ho atolotry ny Tsorabitsika. An'isa telo ary tsika e, dia hira izy a! Lasa ary tsika. Isa! Ny vehivavy fanaja Naterany ianao fa za gaga Raha toa mitady solafaka ianao Eretrereto ny anabavinao Tazona ny teny nomeny Izany no tena fahendreny Fa izy rehefa tia dia tia Miandry anao mandrakizay doria. Anontaniako nareo raha afa-po tamin'ilay hira nataon'i Safidy teo a, mitehaka izay miteny hoe nety tsara ilay hira nataony. Mitehaka izay miteny hoe asiana fanamboarana kely amin'ny manaraka. Afa-po zareo ko, ndao tsika hitehaka fa nety tsara ilay izy. Misaotra Safidy a! Dia misy fanomezana kely avy any amin'ny tsorabitsika omena an'i Safidy nanao an'ilay joker a! Dia ity izany atolotray am-pitiavana be. Izay. Afaka mahazo toerana. Tsara ilay joker satria milamindamina fotsiny izany dia manokatra fotsiny koa. Ilay fahafiry no tianao sokafana fotsiny? Amin'ilay mbola tsy misokatra. Fahefatra. Misy bi, be, ma. Izay izany no litera eo amin'ny fahaefatra. Mbola manodina kodiarana ihany. Tsora! Tsora! Heveriko fa dia mihira indray ilay izy! Televiziona Malagasy a! Miaraka amin'ny tsorabitsika hatrany litera anankiray. Aintso. Aintso. Misy! Mahita zareo a! Anankiray sisa no tsy misokatra satria misy aintso any amin'ny fanombohan'ilay voambolana. Hanao sedra! Hanao sedra! Hanao sedra! Hanao sedra! Hanao sedra! Vao manitra izany tsy afaka maka joker intsony aloha amin'ity sedra ity. Hanao sedra ve aloha sa tonga dia hanonona e? Hanao sedra. Hanao sedra! Ndao ary isika hiaina tantara iray. Izy no Felana, tompona hotely lehibe iray sady chef cuisinière ao amin'ny orinasany. Ny azy dia tsy adinony mihitsy ny mifanerasera amin'ireo ekipany. Isaky ny tonga ny fotoana fandoavana Cnaps dia manokana fotoana mihitsy izy hikarakara izany. Afaka marihina avy hatrany amin'ny alalan'ny application anaty finday izany a! Jereo anie e! Falifaly ery ireo mpiara-miasa aminy. I Bako izao eto dia mifanerasera amin'ny Felana ihany koa mahakasika ny zon'ny maha mpikambana feno ao amin'ny Cnaps. Tsara resaka ery izy ireo. Azo antoka ny orinasako miaraka amin'ny Cnaps. Izy indray ary no Rakoto e, tompona orinasa lehibe iray eto Antananarivo, izay mampiasa olona eo amin'ny zato mahery eo. Ny azy dia tena zava-dehibe ho azy ny fifandraisana amin'ireo mpiara-miasa, indrindra mahakasika ny ara-tsosialy izay iarahana amin'ny Cnaps. Satria moa ny orinasan-dRakoto dia ERS dia miara-miasa amina orinasa champion du social izay mitovy vina aminy, izany hoe miahy ara-tsosialy ny mpiara-miasa aminy rehetra. Andramo anie e! Choco mikarepoka be! Zarao amin'ny alalan'ny bolo cœur ny ao am-ponao. Tonga eo amin'ny sedra isika satria nisafidy manokana ny vodimanitra hoe hanao an'ilay sedra, mifaninana mihinana sakafo. Tena andrasan'ny mpijery ny tsorabisika mihitsy io fifaninanana sedra mihinana sakafo io an! Miaraka amin'ny Food Zainab Yarela izay hitantsika any Soanierana, any Analamahitsy, any Toamasina dia any Talatamaty koa misy an'zareo. Le mihinana an'le sakafo iray metatra nareo rehefa tonga any fa eto zany aloha hamburger sy frity no hifaninananareo dia ao anatin'ny 30 segondra ze mahalany hamburger ngeza indrindra dia izy no mahavita an'le sedra. 30 segondra ihany ny ananantsika rehefa tapitra ny fandaharana dia na dia na dia adiny iray ary mihinana an'le izy tsy maninona fa eto zany aloha 30 segondra ihany ny ananana. Ao an! Andao tsika hiaraka hanisa telo a! Efa noana noana mihitsy tsika fa atao ahoana fa dia mampahery an'zareo aloha ny azontsika atao eto. Ndao ary! Isa, roa, telo! Lasa avy hatrany arany a! Asio tehaka aloha a! Asa hoe iza no tena hazoto hihinana an'ity hamburger ity a! Hatreto izany aloha tena mifaninana tsara mihitsy a! Mbola mandeha ihany ny chrono antsika a! Alefa, alefa, alefa! Araka ny nijerevan'ny mpitsara anazy izany dia nen'i Vonimanitra nisasaka tsara hatrany ambany ilay hamburger fa nen'i Tojo izany ilay amboniny ihany ny nenazy no tena niala niaraka tamin'ilay hena dia Vonimanitra izany no nahavita an'ilay sedra. Dia izy ihany koa no nivoaka mpandresy. Raisintsika mitehaka mafy be ny mpandresintsika. Misaotra anareo niaraka taminay tao anatin'ilay lalao tsorabitsika. Ameko anareo kely aloha micro an, dia anontaniako nareo an raha misy hafatra na nanahoana koa fihetseham-po nandritra ny lalao antsika. Ie, misaotra betsaka tamin'ny nandray anay fa Matsiro nahafinaritra ve aloha be ilay ny. hamburger e? Matsiro be! Hitako ny tena Tsara ilay nankafy izy, be mihitsy, naka adino tsirony mihitsy hoe tsara. fifaninanana izy ity. Ie, inona ny hafatra Ie, Tojo? ny hafatra moa izany dia izay angamba hoe indraindray ny tsy ambina atao any amin'ny toeram-piasana no miteraka an'ilay loza vokatry ny asa io. Dia izahay mitety faritra araka ny efa voaresaka teo raha misy orinasa izany, ny birao misy anay eny amin'ny 67 hectares akaikin'ny fopy ao ambonin'ny CO. Dia izay manantona ny orinasa rehefa manao an'io asa io izany, miantso anay amin'ny laharana an-tariby izay hita any amin'ny www point cnaps point mg na manoratra ihany koa amin'ny sst arobase cnaps point mg, sst arobase cnaps point mg, dia mifandray eo tsika dia tonga izahay. Misaotra indrindra tamin'izay hafatra izay, tsy haiko Vomanitra ve mbola mianina zavatra tiana hampiana mahakasika an'ilay izy? Ie, ny hanampiana azy angamba ny fampiofanana hoy izahay teo sy fanentanana no asa fanaonay rehefa manatanteraka ny anjara asanay izahay. Ny fiofanana roa andro, ny fanentanana adiny iray sasany monja no angatahanay amin'ny orinasa. Dia aza misalasala miantso na mifandray mivantana amin'ilay laharana sy mailaka nolazain'i Tojo teo. Ia, Mankasitraka. misaotra anareo. Amentsika tehaka zareo a! Izay ihany koa ny lalao antsika fa henointsika izany aloha ny fanazavana an'ilay voambolana dia sady mitombo fahalalana hatrany ny mpijery ny tsorabitsika. Audrey Miakandrivomarovarana, Manantitra ny fiarahabana antsika rehetra tompoko. Ny ambohisiaina dia midika hoe ireharehana. Aoka ho tsorina fa tena ambonisen'ny mpiasa ny fananan'ny mpampiasa mampiditra azy ho mpikamban'ny Cnaps, satria manana tombony hatrany ny fianakaviany ary voakarakara na antitra aza izy. Anisan'ny ambohisena araka izany ny fisian'ny sampan-draharaha na ny servisy momba ny fahasalamana sy ny fiarovana amin'ny asa ao amin'ny Cnaps. izay tsara fandraisana toy izao santionany izao. Tolotra ho raisinao izany dia tolotra ara-pahasalamana atolotry ny Cnaps, izany hoe afaka misitraka ilay tolotra ara-pahasalamana na ianao na ny vadinao. Raha manan-janaka latsaka ny 21 taona ianao kanefa mbola mianatra dia afaka misitraka an'io tolotra io ihany koa. Ho an'ny vady izany dia mila photocopie-na sora-piankohonana izany ho entina aty. Dia ny tolotra moa izany dia izao, isika miara-miasa amin'ilay hoe fikambanana Afafy. Antoky ny fahasalaman'ny fianakaviana izy io, ka raha sanatria marary na mandeha dokotera na mividy fanafody na miditra hopitaly dia misy fanampiana izany ho atolotra ho an'ireo mpikambana ireo izany. Iarahantsika mihaino indray ny loka rehetra izay ho atolotritsika ho an'ny mpilalao. Ny loka ho an'ny Tsinamby dia mahazo écouteur avy amin'ny Geekom, izay mivarotra ihany koa smartphone, tablette, multimédia, accessoires. Vatomamy vita avy amin'ny sakamalao avy amin'ny orinasa malagasy Tatsimo Agro Alimentaire. Voninkazo plante grasse avy amin'ny Mon Jardin Mon Bureau, kaopy avy amin'ny Cnaps. Plateau fandrosoana sakafo avy amin'ny Andony Maraina ary lapoaly salantsalany avy amin'ny Service Topographique. Ny nandresy kosa dia mahazo écouteur avy amin'ny Geekom izay hitantsika eny Analakely ao amin'ny Tripolitsa box fahafito sy eny amin'ny Supreme Center Behoririka box faha 445. Vatomamy vita amin'ny tantely sy ravintsara avy amin'ny Tatsimo Agroalimentaire. Ranon-jezika Actifleur ho an'ny zavamaniry mamelana rehetra avy amin'ny Gasgro. Voninkazo plante grasse avy amin'ny Mon Jardin et Mon Bureau. Kaopy sy harona avy amin'ny Cnaps. Plateau anankiroa fandrosoana sakafo avy amin'ny Andony Maraina. Teo amin'ny fanodinana ny kodiarana, i Tojo dia nahazo bonbons sankamalao avy amin'ny Tatsimo Agroalimentaire. Nœud tsara tarehy vita amin'ny hazo sy haingon-trano avy amin'ny soritra. Ary i Vonimanitra kosa dia nahazo harona avy amin'ny Cnaps sy haingon-trano avy amin'ny tvm. Eny ary, izay ny fandaharantsika. Misy hika izay niarahantsika tao anatin'ity fandaharana ity dia andao averintsika farany ilay izy mialohan'ny tena hisarahantsika ary e! PATMP! PATMP! Aoka izay ny mpitsirambina. Dia mino izahay fa voaraintsika any an-trano ny hafatra izay nentin'izy ireo. Mankasitraka hatrany ny Cnaps izay miara-miasa akaiky amin'ny lalao tsorabitsika. Misaotra ny Televiziona Malagasy, misaotra ny Sary sy Feo, dia mankasitraka ihany koa ny mpijery ny tsorabitsika pejy ofisialy ao amin'ny Facebook. Dia aza adino fa ny fandaharantsika dia miverina isaky ny alarobia amin'ny roa ora. Dia tsy ihany koa ny tsy hisaotra ny MSR Ankaditoa, Tsimbazaza sy Jessie Coiffeur Manakambahiny izay manao ny taovolo, manao ny tarehy. Amin'ny heriny indray tsika mbola miaraka eto hatrany. Veloma daholo ary e! Natolotry ny tvm sy ny Bitsikanto ary ny. Cnaps, firaisankina ho amin'ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ny rehetra.